Koa fa tsy agnara-dalàgna rô dikavitsika koa lalàgna. Samy misaorany menaka. Matetiky za teto nivolagna anareo vahoaka malagasy na agny ivelany na eto an-toeragna mpiray tanindrazana. Koa nisy olo nagnapotiky Madagasikara karaha nataon'i Syrie potiky, tsisy karaha Rajoelina mianakavy, rango amy babany ziska amy reniny ziska amy zanany. Tsy faly amizegny anao Rajoelina mamalia. Za ne vola aminao za hagnano face à face aminao tsy sakinao e. Anao vraiment mirigna jery lomoriny karaha nataony Bachar Al Assad ary mendrika ho anao Rajoelina Mamy Ravatomanga. Salut Julien. Ntsay Christian atao azalambo karaha Bachar Al Assad. Vahoaka malagasy. Oka zay, basy zay, vita eky fagnandevozan-dreo tsika eto. Mitodika aminareo généraux za. Anareo généraux, Rajoelina io tsy babanareo wala tsy zamanareo. Anareo officieux, maramila tafiky, polisy, gendarme. Rajoelina io tsy zamanareo. Misy volagna zay amy soratra masigny hoe vovoka anao ka hiody vovoka. Tandrema. Vahoaka anao ka nandeha généreux ary himpody ho vahoaka. Sao tsy zakanareo ny hamaren'ny vahoaka ary ho avy izy ty. Eto za manegny manentagna anareo vahoaka. Magnentagna antsika vahoaka. Mitsangana. Arovy ny zonareo. Tany demokrasia Madagascar. Zontsika, droit-tsika mitaky zegny. Koa fa tsy mety amindreo filamina, aleo ataontsika ny grève généraux. Azafady. Zay boka raha tadiavin'i Rajoelina ty, baka izy atao hoe malaza, anao tsy malaza Rajoelina pory. Donto, donto, tsy ary nisy président ny république eran'izao tontolo izao donto karaha anao. Za io mba nivolagna Trump donto fa anao vraiment donto plus que Trump Andry Nirina Rajoelina. Ambakianao vahoaka, vetavetainao vahoaka, diadiavinao vahoaka, anao bôko mivolagna fa anao mitia vahoaka, non! Vahoaka malagasy, mafy raha mahazo antsika, antsika amin'ny andra, andran'ny fifidianana, Rajoelina, Andry Nirina, regny ny acte ataon'ny olona ao, regny ny acte ataon'ny tafi-bahoaka zay lazainao hoe fa aoka tsy asiana ady ny Madagasikara. Anao Rajoelina mitarika ady à Madagasikara, anao mitarika adim-poko Madagasikara, tianao tsy tianao zegny volako. Eko aminao mitandrema anao tsy ho ataonay karaha Bashar Al Assad. Ary ho avy aminao tsy ho ela raha zegny. Za tsy menace anao fa za magnambara anao Andry Rajoelina. Basy anareo ndraiky fanamboaramboaranareo olo. Olo tsy magnino samborinareo. Anao karaha nagnano affaire ny bois de rose, anao nagnano affaire ny volamena, rafozan-dahinao nagnano affaire ny volamena ta Comore tatra, nagnino tsy sambory? Ary nagnino tsy garde à vue? Fa ny vahoaka miaro ny zony, vahoaka mitaky ny demokrasia. Andeha samborin'ny généraux nao, officieux, maramila, tafika voakaramanao amin'ny vary masaka. Miala tsiny aminao Rajoelina, ny mora aminao mialà anao fa mandady aminao ny trambo. Tsisy henatra mihitsy anao Rajoelina, Andry Nirina masaky mivolagna hoe Olo dimy antragno andeha mpinanao vary un kilo hainao tsendriky firy kapoaka vary un kilo zegny hainao? Azafady aminao zalah, azafady aminao, mialà anao eo fa zay efa tsy mila anao, tsy managn'ila anao volako aminao, hainao tsy managn'ila zegny, tsisy mpihina ndre hôlitry tsy mihina anao. Atsika mivolagna zio nisamborindreo zandry lavalahy. Afaka Andry Christian. Zegny ve le lalàgna mipetraka ho an'ny député? Zegny ve lalàgna mipetraka agnatin'ny constitution? Ory miady miaro zon'ny vahoaka, en plus izy député de Madagascar, andeha samborinao Rajoelina, omenao baiko. Mitodika aminao za bomba, général bomba, tantara tsy fagnadigno. Ny raha nataonao tamy 2009, ny raha nataonao tamy 2002 mbola hainay ary mbola nagnanay sara. Tandremo anao général bomba, niany anao bomba mare anao mety missile fa afaka mare anao mety fa tsy mipoko. Gendarmerie, aza magneky, aoka ary liberenareo zay olona sambosamborinareo no moaly fa ko moaly niany fa ho avy aminareo ny tsy marigny. Ntsay Christian, mi-demissionner anao. Koa mbola tianao ndy hody aminay avaratra agny, soit disant anao mivolagna fa anao zanaka any avaratra, mi-demissionner anao. Mamy Ravatomanga mangalako aigninao anao. Fa ho avy aminareo ny trambo. Tsy menasy fa raha marigny ambarako anareo zay fôtony efa mihobohobo, efa kajo ary anatin'ny mafana ny raharaha eto Madagasikara. Na baka atsimo na avaratra, na andrefana na antignana. Tsy alan'olomanga ary tsy alan'ny ray aman-dreny Madagasikara. Ny volagna ny fikambanam-ben'ny eveka, ny volagna ny fikambanam-ben'ny fiangonana misy eto Madagasikara. Olobe ara olobe am-pagnahy regny. Tsy nijerenao, tsy nitandrignesanao ary tsy narehanao Rajoelina Andry Nirina. Fa zao raha ambarako anao, mibaribary amin'ny toe-tsaigninao montra ka. Fihatsaram-belatsihinao mandeha mivavaka amin'ny Père Pedro. Fihatsaram-belatsihinao mitety fiangonana eraky an'izao tontolo izao. Tsy mpivavaka anao zama fa devoly. Aleo lavitry ny fanehena amin'i Losifera, tsy karaha fanehena amin'ny taranaka aman-jafin'ny zany Andry Nirina Rajoelina zany, zany Mamy Ravatomanga zany, zany Ntsay Christian zany ry vahoaka Malagasy. Aleo tandrignesantsika ray aman-dreny nanagna ny naha izy izy tamin'igny faritra avaratra igny nagnano fagnambaragna anazy niany. Asa ndeha ataonareo nino koa izy io? Asa ndeha ataonareo nino koa ray aman-dreninay io? Zay tsy abadoenareo. Tolotra fiarahabana feno ho an'ny vahoaka Malagasy rehetra tsy ankanavaka, n'aiza n'aiza misy azy, na eto amin'ny faritra Antsiranana, faritr'i Diana, na eto amin'ny faritanin'Antsiranana, na eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Mbola ao anatin'izany tsy adino ianareo miparitaka any ivelany manerana izao tontolo izao. Miarahaba anareo zahay ary mirary soa ho antsika jiaby. Matoa tonga eto miatrika ny mpanao gazety dia ao raha. Ny voalohan-teninay dia manolotra fisaorana feno ary fankasitrahana ho amin'ireo ray aman-dreny am-panahy ao anatin'ny fiombonamben'ny Eveka eto Madagasikara. Nampita hafatra ianareo. Nampita ihany koa ny fahitanareo ny zavatra misy, mitranga ary mihatra amin'ny vahoaka eto Madagasikara. Raha fintinina amin'ny teny fohy dia nambaranareo fa mahatsapa ianareo fa marary ny firenena. Andron'ny fifidianana androany. Fifidianana izay ho ben'ny tanàna isaky ny tanàna rehetra manerana Madagasikara. Hifidianana ihany koa ireo mpanolotsaina na conseillers municipaux na conseillers communaux, mpanolotsaina ny tanàna. Izany fifidianana izany no manaporofo fa ny rafitra mipetraka isaky ny commune. dia voasokajy anatin'ilay hoe vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana ary hanaporofoana fa misy demokrasia eto Madagasikara noho izany olona voafidy ara-dalàna no anankinana ny fitantanana ny tanàna tsiraikaraika. Namoaka fehezan-dalàna ny mpitantana ny ankapobeny, miantso ny filatsahan'ny olona izay tsara sitrapo vonona hirotsaka amin'ilay fifidianana voalaza teo, na ho ben'ny tanàna na ho mpanolotsaina ny tanàna. Midika izany fa malalaka ny filatsahana. Mbola eo ny fepetra, tsy maintsy mandalo sivana, iza no azo ekena, iza no mahafeno ny fepetra, iza no tsy mahafeno ny fepetra. Mazava ho azy, raha olona mangalatra omby no milaza fa hilatsaka ho ben'ny tanàna dia mazava ho azy ny rehetra rehetra mahatsapa fa tsy mendrika azy izany toerana izany. Ny ben'ny tanàna no sady mamoaka ny kopia sora-piankohonan'ny zaza teraka rehetra ary mbola manamarika ara-pitondrana ihany koa ara-panjakana fa voasoratra ao amin'ny bokim-piankohonana ny mariazin'olona roa mifankatia. Dikan'izany, adidy lehibe io, tsy azo apetrapetraka amin'olo fahatany ary tsy maintsy mandalo sivana satria hiparitaka manerana an'izao tontolo izao izany taratasy azony izany. Nalefa ny antso ary maro ny namaly antso. Ny zavatra tsapa ankehitriny dia izao, teny ohatry ny manjavona amin'ny sain'ny sasany le teny hoe demokrasia. Satria nahoana? Ny olona heverina ho mpifaninana nanjary mihevitra fa mpifahavalo. Ary misy mikasa hamingampingana, misy mikasa hamono mihitsy aza. Eto izay dia miondrika am-panajana eo amin'ireo Kandida izay voalaza fa manerana ny Nosy namoy ny ainy ny sasany. Tsy ho adinon'ny tantara ny fahasahian'ireo mijoro. Eto zahay matoa navy eto. Raha misy vondron'olona, vondrona mpitandro filaminana, nametraka ho ambony sy avo lenta indrindra izany teny hoe adidy izany dia ny Colonel avy eo lasa Général Ratsimandrava Richard. Rehefa notendrena izy hitantana ny tany sy ny fanjakana teto Madagasikara dia ny teniny dia izao hoe, Tsy amboa adidy aho. Zay no mampijoro anay ray aman-dreny eto koa. Tsy amboa adidy zahay na inona na inona tokony hatrehina satria efa mihatra aman'aina ny aretina mikiky vokatry ny fitantanana bontolo misy eto Madagasikara. Miala tsiny tompoko ô. Raha mbola tany demokratika ihany isika dia ny fitsarana no mamoaka ny mandat d'arrêt manome baiko ny vondron'ny tafika na miaramila na mpitandro filaminana hanambotra olona. Fa raha ohatra ka ze manana fitaovana rehetra rehetra, vondrona mpitandro filaminana rehetra rehetra, samy mihevitra ny tenany fa manana fahefana hisambotra olona, tsy ifankahitana eto Madagasikara ary efa tsy demokratika intsony ny firenena mihoa-pefy raha ohatra ka ny gendarmerie ohatra mihevitra fa afaka manapa-kevitra manokana mamoaka mandat d'arrêt na avis de recherche tsy fantatra. Tompokolahy sy tompokovavy, eto Antsiranana amin'ny andron'ny fifidianana izao indrindra, dia misy kandida conseillers municipaux eto amin'ny commune urbaine de Bosserez nosamborina tamin'ny alin'ny 9 desambra ary dia noentina any an-trano bozaka ny sasany ary natao tao amin'ny Campard ny sasany. Olona ao anatin'ny lisitra ho olom-boafidy ho fidiana. Nefa dia tamin'ny alin'ny faradoboka natao teo amin'ny Ritz. no nanaovana fisamborana azy. Tsy misy taratasy fa avy hatrany dia miaraka aminay avy hatrany ianareo ao anatin'ny faran-doboka. Ny vahoaka rehetra ato Antsiranana dia mahatsapa fa izao no antony. Misy mpifaninana tsy mahazaka ny fiavian'olo-maro nahafeno an'io place-n'ny Ritz eto Diego Suarez io. Raha te ho lany ianao dia ataovy izay itiavan'olona anao fa aza omena tsiny ny olona, vory maro, tsy nirasana vary, tsy nirasana jiron'akoho fa tonga an-tsitrapo manohana ny olo-marina, ny olo-miasa ary ny vavolombelon'ny mpiasa hono ny bainga voavadika. Tonga ny olona manotrona ny filatsahan'ny ben'ny tanàna. Ary lany fanahy ny olona. Naninona izy tsy tonga tao amin'ny Ritz? Dia satria mbola mandeha ny fampihorohoroana. Mody misy hoe tsy maintsy samborina izy. Ary voalaza fa ny alin'io 9 desambra io no navoaka ny mandat d'arrêt ho an'ny ben'ny tanàna. Tompoko ô! Tompoko ô! Mbola tany demokratika ihany ve? Mahatanty fifaninanana demokratika ve? Sa efa miova endrika ny fitantanana ka ny angovo no ampiasaina? Tsy mety izany. Ny fitsipika mifehy ny asan'ny gendarmerie tompoko, izay lolohavina an-tampon'ny loha, dia ny hoe lalàna tanindrazana sy lalàna. Dikan'izay, izay zavatra rehetra atao tokony hifanaraka amin'ny lalàna ary ny tanindrazana no arovana fa tsy ny mpitondra. Mazava ho azy ho antsika vahoaka malagasy. Rô généraux officieux ry vatatay sy ny isa rô mbarako anarô, rô tsy andiaro anarô fa andiaro Ravatomanga ndraiky Rajoelina, andiaro ry Ntsay Christian mianakavy, ny gouvernement, ny sénateur, ny député miaraka amin'ny orange. Vahoaka malagasy, mazava teny ray aman-dreny igny. Mazava volagna ray aman-dreny igny ary isaorako izy. Za mivolagna teto atsika mikoragna zio, zandry lava lako afak'andro kristian samborindreo, mitodika amy vahoaka Majunga za, ô leroa, aleo ataoko volagna Majunga ahaizanareo fa za zanaka Majunga, mitodika amy vahoaka Majunga zao leroa, ndao tsika hitsangana. Ndao sika hivoaka jiaby tany tranontsika jiaby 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 leroa. Aleo hidina andalabe. Zotsika midina andalabe. Zotsika mitaky an'izany leroa. Fa aza baribarin'i Rajoelina sy ny forongony ambaniana ohatran'izao ny vahoaka malagasy. Vahoaka malagasy, zontsika mijotso amin'ny lalabe, ny mandroba-draha tsy ataontsika. Fotoagna takitsika révolution 2024 2025 zao, ravaintsika io ary vitantsika mandravagna zegny amin'ny fotoagna fohiky. Aleo hagnano raha ataondreo reo. Akanga maro tsy vakin'amboa. Union fait la force peuple malgache. Miaraka aminareo za. Za ne eto. Za eto. Pretador-ndreo zay tsy miasa aminakahy. Fa zao izy. Anareo vahoaka koa fa tsy hitsangana. Tsy hiaraka aminay. Mazava volagna ray aman-dreny teo. Tsy miamboho adidy aho hozy izy le colonel losy général Ratsimandrava. Azovy amindreto généraux officiaux tafika maramila police gendarme reto mba nahatsapa zegny teny ray aman-dreny nipetraka hoe tsy miamboho adidy aho mon général. Non. Non. Zehe tsy misary fahefagnanao, zehe tsy misary fitondragnanao fa zehe misary firenenanay najobokonao agnaty môtro, Rajoelina mianakavy, Orange mianakavy, ry Batara mianakavy. Tsy Majunga za raiky. Eto koa za miondrika amin'ny fianakavian'ny namagna novonoin'ny sasany tsy mataho-tody zay taritin'ity ingahy Andry Rajoelina ty. Anao ma zovy? Hitler? Anao ma azovy? Poutine? Anao ma azovy? Rajoelina. Tsy nipetraka ho tantara tsara an'i Madagasikara nataonao fa tantara ratsy. Andry Nirina Rajoelina. Ary tsy endriky nisy défi ny vitanao ny nataony talohanao. Défi nataonao nampahantra Madagasikara ary nampalôso Madagasikara numéro un pauvre du monde. Zegny anao mivolagna anao mahay. Zegny anao mivolagna anao nianatra anao plus con et plus bado eraky ny zao tontolo zao. Fa ela za teto nivolagna anareo vahoaka, fa ela za teto nitaogno anareo vahoaka, ino raha ambesanareo? Ino? Mangalataka anie mora, simple ataontsika karaha Syrie rô, za ko rô tsy hiala eo, kôfa tsy hiala eo rô ataontsika karaha Syrie, Bachar Al Assad, miala eo rô, atsika anie nagnapetraka rô eo, rô kôfa tsy hiala aleo koa adosontsika amy force, atsika 30 millions population. Basy eky fagnampirorohanareo. Anao mihitsy Rajoelina, Mamy Ravatomanga, Ntsay Christian, officier généraux reto mpampihorohoro eto Madagascar. Koa nisy mpampihorohoro voalohany Afghan, Al Qaida. Faharoe ny anareo Andry Nirina Rajoelina. Ampidira agnatin'ny la légende nareo vahoaka malagasy ary ambarà taranaka aman-jafinareo maray zany Andry Rajoelina Nirina tsy managn'ila zany no namotika ny firenena no nahampahanitra an'i Madagasikara ary nampilafika ny vahoaka malagasy. Ary ianao voalohan'olo racisme eto Madagascar. Tianao ze mamaly anao Rajoelina koa anao lehilahy nga. Na alifasa reo compte fakonao reo mamaly. Za ne mivolagna aminareo isan'andra. Azovy aminareo aho matanjaka afaka magnano face à face aminakahy. Zay journaliste tadiavinareo za pare. Ary za decide. Za tsy mila journaliste. Za journaliste nianatra. Fa za tsy Président république bado karaha anao dondrogno karaha anao. Na nareo telo mbola sako magnano face à face aminareo anao Ntsay Christian Ravatomanga. Vao handady aminareo ny trambo. Ho handady aminareo ny trambo zay raha ambarako isan'andro. Ho avy raha ty. Fa zay tsy mosarin'ny jiro kapoaka, zay tsy mosary vary kapoaka 10, zay tsy mosarin'ny vary 50 kilô, fa zay mosary fahefagna, zay mosary fahalalagna, zay mosary fagnavotanay tanindrazanay, fa tsy fagnanaovanareo gaboraraka amin'ny firenena. Aondragnanareo volamena ziska ta biby mbola aondragnanareo. Mandeha ivelany? Salut zandriko JP, PJ. Zegny fitiavanareo Madagascar. Miala tsigny aminao zalah. Anao k'aza matoky tegna eky andeha hitety faritany. Za magnambara anao Rajoelina, Ntsay Christian, Mamy Ravatomanga. Ambario be zegny k'aza atokisanao eky zay ambario be fa zay miamby anao. Hum. Atsika vahoaka 90% pays africain fa magnano révolution n'ino raha ambesanareo zalahy? 90% pays africain fa magnano révolution n'ino raha ambesanareo? Maty havana, gadregna havana, vonegna havana, poisonnegna ny sasany, zegny fitondragna tadiavinareo? Azafady e! Mitsangàna vahoaka malagasy. Tsisy olo resy tsy niady, mavandy. Ary za fa nariany koa ry namagna agny ivelany. Gasy karaha antsika hoe miambigny rô ivelany agny rô gasy diaspora reo hoe zegny milefa baka Madagascar ke andeha ivelany, andraisandreo diaspora koa agny, merci aminareo diaspora, hitanareo amizay union fait la force, rodogna, korotagna, mitsangagna ry vahoaka malagasy, fôtony reo fa na ny fikambanam-ben'ny eveka tsy tandrignesanao Rajoelina, anao milingilingy mandeha amry am fivavahagna secte tsy hainao tany fiaviagna, pasitera andeha amianao quatre quatre volam-bahoaka vanganao izy, io ma volan'ny babanao sa volan'ny mamanao, aiza ho temoin kara e. Anao bôkô masary milingilingy ary am père Pedro fiaratsaram-belatsinao. Azafady aminao. Ray aman-dreninay rô mpitariky fivavahagna rô. Ray aman-dreninay rô fikambanan'ny fikambanam-ben'ny fivavahagna rô. Zay mivavaka amin-jagnahary fa zay manompo razana fa zay tsy manompo anao. Rajoelina bandy abruti, batara ty. Ke tany koa fa tsy tianao lamy, zay boka raha tadiavinao anie, baka atao hoe fa ah tsy za namono olo, karaha nataonao tam 2009 hain'olo ary tsapan'izao tontolo izao fa anao nitarika olo nisian'ny fahafatesagna ta Madagascar 2009, Andry Nirina Rajoelina ary olo nibaikoinao namono olo t'Ambohitsirohitra fa tsy olo hafa, dikan'izegny mpamono olo anao, tu es un assassin. Rajoelina Andry Nirina. Anareo anie mampivolagna moana. Fa io fiaignananao ary fiaignan'ny taranaka aman-jafinao de hoe provocation. Mialà anao io. Tsy anao ndeha ataonay karaha Bashar al Assad. Ary ho avy aminao tsy ho ela baka zegny. Nareo généraux, mazava volagna papa teo igny. Anareo tsy natao hiaro olo tokagna, wala tsy natao hiaro fitondragna, fa nareo natao hiaro vahoaka. Anareo anie nagnano sincèrement tanindrazagna sy fahefagna ho anareo ary ny fandrosoagna. Ny any adignanareo parce que nareo vao efa pesôsy. Pesôsy io karaha raha ampidirinao am-bava izy hohaninao niany amaray kiak'andro izy manjary tay. Karaha zegny koa pesôsy. Izy azonao niany ampiasainao niany izy ravagna. Fa vahoaka tsy miala aminareo, fa vahoaka zao miambigna anareo. Ary diaspora fa nivolagna fa un diaspora eran'izao tontolo izao hoe place jiaby ilifasanareo io. Ke teny atsipy igny am-pon'izay mahalala. Vahoaka malagasy nareo koa mahatsapa fa mafy raha mahazo anareo, moment ny antsika mitsangagna zio, moment ny antsika magnano révolution karaha pays africain jiaby, za fa pays africain jiaby nagnano révolution mandroso, Burkina Faso, Nigeria, nandroso, Comores agnisan'ny pays nijaly tagnatin'izany fampihorohoroagna zegny nataon'i Bob Denard, aia Comores zio? Nagnano révolution reo, aia Comores zio? Koa misy pays farany nahantra tsisy karaha Afghan nistan, Afghanistan pays farany masikiny, fôtony lalàgna zegny tsisy any Afghanistan. Les Al Qaida, ry baka fanatiny lohandohany fa reo toujours misy misolo, ry Ben Laden sy ny forongony regny, atsika zao tany tsisy la guerre tany tsisy ady atsika nanjary nahantra plus qu'Afghanistan, mahamegnatra zegny Rajoelina, mahamegnatra zegny Ravatomanga. Basy anao ndraiky fandravanao tany aminay Ambaribe io Ravatomanga za mampitandrigna anao, basy anao, anao efa narary nalefa vocation nalefa nalaky ta ivelany tany fa anao zao koa narary fahandrena anao poitry, alerte rouge nataonay anao igny Mamy Ravatomanga fa anao zao koa narary fahandrena anao poitry, dikan'izay cercueil-nao fa ambony tragnonao ao. Vahoakan'i Ambariobe. Vahoakan'i Diana, vahoakan'i Sava, vahoakan'ny province-n'i Diego, mifohaza. Manambotra antsika reo samborintsika koa, raha samy mahay manambotra, mitsara antsika reo tsaraintsika koa, antsika anie vahoaka, antsika mety magnano fitsaram-bahoaka, ampizahantsika reo karakôry fitsaram-bahoaka zegny, koa tsary navoa reo ataontsika amindreo, misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy.